C'est un immense teolojiana lehibe izy mafonjy izy sy ny eritrerina mila ho tsapa hoe mahakasika ny akanjon'i Kristy miaraka amin'ny Irénée tena mahatsapa an'i Kristy zahay amin'ny alalan'i Irénée ranomboiboiky izy ranomboiboiky Il nous dit quelque chose. tantara zavatra momba ny fahazavan'ny église izy tany am-boalohany Irénée olony taloha izay nivoatra loharano iray izay ahafahan'ny olony taony 120 manova amin'ny hafaliana nefa tsy manana fahatsapana hoe miverina amin'ny plasy teratany tatsinanany Irénée teraka tao Smirna ao Turkia amin'izao fotoana izao tamin'ny 30 taona taorian'i Jesosy Kristy eo am-piatomboan'ny kristianisma isika fotoanan'ny mpisavalalany finoana manana filohan'ny Polycarpe izy izay mpianatry Masindahy Joany Evangelista afaka nilaza isika fa zafy kelin'ny mpianatry Masindahy Joany Irénée ary tena tsisy mampisalasala fa zafiny izy ara-panahy afaka miteny ao ny toerana ipetrahan'ilay olon-tsambatra Polycarpe rehefa miresaka izy ahoana ny fomba fidirana fivoahana ny fomba fiainana toe-batana ireo tena izay ataony manoloana ny olona tadidiko ny resa momba ny Joany sy ireo izay nahalala an'Andriamanitra ireo teniny amin'ny alalan'ny famindrapon'Andriamanitra ny tonga aty amiko noeniko tsara ireo ary niraisiko atsoratra tsy tamin'ny taratasy fa tao boky ary indrindra avy amin'ny fahasoavan'Andriamanitra no hitsakotsakoko azy ireny ampitiavana Irénée, il est celui nampita taminay ny antsoina hoe lalàn'ny finoana Irénée la règle de la foi. La règle de la foi ny lalàna ny finoana izay bankitokana voalohan'ilay antsointsika hoe credo on appellera plus tard notre credo. Ces affirmations de la ireo foi fekempinoana ireo sont au service dia natao de fitaovana la ampitana transmission hetsika iray d'un événement. ary io hetsika io no hetsika Jesosy Kristy Jésus-Christ. izany ny dika Voilà le fototry sens ny fomban-drazana ho fondamental azy de la tradition. C'est un transmetteur de l'évangile, Irénée. mpampiely evanjely Irénée niezaka nanome ny tsirony evanjely tamin'ireo fanontaniana rehetra izay naverina taminy izy izay antsony hoe fomban-drazana avy amin'ny apôstôly indrisy fa lasa anarana mahazatra ilay izy ary tsy dia hita intsony ny hevitra finosiny kanefa ny fonon'io teny io dia misy fihetsika lalina dia ilay fomba fandraisana sy fampitana tsy fonosana iray ny fomban-drazana fa hetsika ilay izy ary tena nanasongadina izany Irénée takatray fa ny fomban-drazana amin'izao fotoana izao dia toa zavatra iray mangatsiaka azo atao hoe feno vovo ary adino fa taloha mahateny azy dia mahatoan-teny izy voalaza tamin'ilay teny latina hoe trado tradis tradere mahatoan-teny izy dingana iray fa tsy zavatra C'est un processus, ce n'est pas une chose. afaka tamin'ny fanenjehana tamin'ny 770 izay niatra tamin'ny fikambanana kristianina mbola tanora antsoina hoe Lugdunum tao Lyon Irénée noho ny fitondran'Andriamanitra nogadraina i Potin i évêque voalohany izy io tao Lyon maty noho ny faharerana nahazo azy tao amin'ny lavaka nisy azy no tambahan-doha ny olom-pirenena romanina ny sasany dia maty tamin'ny fomba fampijaliana mafy tao amin'ny kianja filalaovana anisan'ireo tovovavy be herim-po tao i Blandine noho izany dia nalefa nakany Roma Irénée mba hampita taratasy ho an'ny Papa Eleuthère izay tantarany antsipirian'ilay martiry tamin'ny fiverenana tao amin'io fikambanana izay nivonona lalina io no nandimy an'ny Potin Irénée ary lasa izy no évêque faharoa tao Lyon ny atezerana feno herisetra n'ireo tsy mino an'ny kristianina ireo rehetra ny zakay martiry olon-tsambatra dia tsy afaka ho lazaintsika no akoraina voadaroka no tarisina amin'ny tanana ny esorina ny akanjony voatorabato no gadraina niatra tamin'izy ireo mifafinareta amin'ny vahoaka romotra izay te hampitondraina ny fahavalony Il était très aimé par tian'ireo olon'ny paroasiny izy sy ireo kristianina manodidina azy fony izy tao Lyon ary nitondra ny anarany toy ny olon'ny fiadanana izy comme un homme de paix.
Irénée est d'abord un pasteur. Mpitandro ny Irénée teo aloha. Ankoatr'izay ireo kristianina voalohany tao Lyon, ireo martiry voalohany rehefa nandefa azy tany amin'ny ambasady ao Roma izy ireo, dia teny hoe alefanainy aminareo le Irénée, rahalahinay sy mpiaraka aminay. Alohan'ny tenenany azy amin'ny mahapritra azy na maheveka azy. Mampiseho ny fiorenam-paka ny Irénée sy ny fiomboanany amin'ny mponina izay fikirana izany. Ao amin'ny krizy izay atrehan'ny Eglizy amin'izao fotoana izao, tena zava-dehibe amiko ny famolavolana io. Karazana fanafody fanoherana amin'ny fakapanahy ny mpitondra fivavahana io. Naseho tony rahalahy sy mpiaraka amin'ny kristianina ny Lyon aloha, ny eveka faharoa ny Lyon, Masindahy Irénée. No hampangainy amin'ny tsirariny izahay. Fantatrao Joany, manelingely isika, tsy tokony hatahotra ny anelingely isika. Andriamanitra no mitarika antsika, tsy azontsika daholo ny zavatra rehetra, fa mitarika antsika izy. Eny, eritreretiko izany, fa amin'izao mafy le izy. Irénée et Irénaios en grec. Irénée et Irénaios, teny grika dia midika hoe olo mifiadanana. Ary araka ny voalazan'ny historianina Ezebo tamin'ny taonjato fahaefatra, tena mendrika azy ny anarany. Ny tantara tena fantatra dia ilay tantara nalaza tamin'ny daty mipaka. Tsy niaraka nankilaza mipaka tamin'ny taona iray ny kristianina, ary dia hitandrina izany ny evekany Roma. Hoy izy, manomboka izao dia ankalaza mipaka amin'ny andro iray isika, ary tsy maintsy hijanona ny fomba fanao sasany. Raha tsy izany dia horoahiko ireo izay mbola manao ireo fomba fanao hafa. Mazava ho azy fa nahoraka be izany, ary niditra tsehatra Irénée nanazava ny evekany Roma fa tsy afaka manao an'izany isika. Tena nisy tokoa ny risika teraka ny fisolokiana no iresaka io tamin'ny androny, ary navelany aina tsara ny Eglizy ny Roma miaraka amin'ny Eglizy ny Azia izay nampiasaina amin'ny fomba hafa noho izy. Anisan'ny tena mahasoan'ny Irénée ny ady amin'ny fiombona amin'ny vahoaka an'Andriamanitra, fiombona amin'ny vatany Kristy. Laza Irénée fa ny fahasamihafa amin'ny fomba fijery dia vao mainka manamafy ny mahay ao amin'ny finoana. Hita taratra io fanariana lalin'ny Irénée mandany uniformisation io amin'ny endriny rehetra, manohitra amin'ny fanariana fa ny olona rehetra dia hitovy fihetsika, hitovy fomba fisainana. Fantatro ry Marcianus fa tahaka ny hafa mivaivay ny fanariany fonao hitady an'Andriamanitra. Mamaly ny fantaniany olona iray atao hoe Marcianus momba ny finoana Irénée ary mamaly azy tahaka ny ataon'ny mpampianatra malemy fanahy anankiray amin'ny mpianana. Taratasy nantsonany taty-orena hoe fanazavana amin'ny fampianaran'ny apôstôly no nalefano azy. Heverinao katesisma voalohany indrindra, boky tena mora takarina, afaka vakian'ny sarababem-bahoaka ary mampiseho ny hakanto ny tantaran'ny famonjena, ny tantaran'Andriamanitra izay mampifamatotra ny anjarany amin'ny an'ny olombelona. Ny fihevitry Irénée no loharan'ny nipoiran'ny fomba fanao tatsinanana sy hitandrefana, fa saingy adino izy nandritra ny taonjato maromaro. Rehefa hita indray izy taty amin'ny taonjato faharoapolo dia namelona ny fisainan'ny Concile Vatican faharoa niaraka tamin'ireo lohan'ny Eglizy maro hafa koa, niorina tanteraka tamin'ny soratra masina ny teolojiana. On sent qu'il aime les écritures, qu'il les connaît par cœur. Tsapa fa tiany soratra masina izy, hainy tsy anjery mihitsy io soratra masina io. Everiko angamba fa tsy nanana ny soratra masina rehetra izy tamin'izany, fa izay teo am-pelantanany kosa dia nataony tsy anjery. Tahaka ny fanaony maro tamin'izany andro izany, manazava ny fotom-pinoan'ny Eglizy izy ary miainga hatrany amin'ny soratra masina izay fanazavana ataony. Mahery vaika tokoa ny fanazavany Irénée amin'ny maharain'ny soratra masina. Misy ny testamenta roa avy amin'ny fanambarana tokana ary tsy azo atao ny mampisaraka azy ireo. Irénée est le premier, à ma connaissance. Irénée amiko no nanazava voalohany hoe ho fakafakaintsika aloha ny antony mahatonga ny hoe ny olona no endrika Andriamanitra, ary avy eo ny hoe fa ahoana ny olona no araka ny tarehan'Andriamanitra, ary ity voahary ity no tena fitsomoan'ny teolojiana, tena kanto. Ny hoe endrik'Andriamanitra dia ny maha olona ny olona, fanomezana efa azo io, ary avy eo miaraka amin'ny hoe voahary araka ny tarehantsika dia mampiditra ny fantaniana izay manandanja lehibe hoe ny resaka fahafahana. Noforonina araka ny endrik'Andriamanitra ny olona ary afaka miroso ho araka ny tarehan'Andriamanitra izy. Amiko io no mahatonga ny Irénée ho mahaliana, ary maro amin'ny zavatra ndraindraintsika amin'izao fotoana izao no ahita-mbaliny ao anatin'ny ambarany. Ny olona mikatsaka ny fivelaran'ny mahaolona dia afaka mahita ny fivelaran'ny mahaolona ara-kristianina, miorom-paka ao amin'ny Baiboly sy ny fomba fanao patristika.
Et c'est vrai que dans l'Église orthodoxe, c'est un sujet qui nous est très cher. Marina fa sarobidy amin'ny Église orthodoxe resaka io. Mahalana isika no miresaka ny fahamasinana, fa mazana kosa miresaka ny divinisation, fanafahana an'Andriamanitra. Io no antony mahatonga ny voambolana hanaitra antsika kokoa satria miraikitra amin'Andriamanitra isika. Manatona an'Andriamanitra ary tsy misaraka amin'ny intsony. Manatona azy ary miraikitra aminy. Misy fijery tena tsara fipetraka io. Fijery tena manambony ny olombelona izay mitondra azy amin'ny lalan'ny fahalavorariana, ampin'ny fahasoavan'Andriamanitra, amin'ny kahalalahana tanteraka. Lalina ny hevitra finosin'io fahafahana fototra io mahakasika ny olona amin'ny maro amin'izao fotoana izao. Hita ao amin'ny Paoly io satria izy hoe tandremo manana fahafahana isika fa ampiasaintsika amin'iny ny fahafahana izany. Manao ny zavatra Andriamanitra nefa tsy miasa izy raha tsy miaraka amin'ny olona. À un moment, il cite Matthieu. Misy fotoana izy maka ny teny avy amin'ny Matthieu ilay tenin'i Jesosy milaza hoe ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany. Impiry no te hanangona ny zanaka ho ray fa tsy nety ianareo. C'est là-dessus qu'Irénée part en disant, vous voyez, il dit, vous n'avez pas voulu. Miainga avy eo ny fanazavan'ny Irénée raha milaza hoe hitanareo tsy nety ianareo. Milaza amin'ny fanahy Kristy aza dia manaja ny sitrapon'ny olona rehetra. Tsy nety ny olombelona najain'i Jesosy zany. Malahelo izy mazava ho azy kanefa izy tsy miezaka manosika varavarana izay tsy te hisokatra. Une porte qui ne veut pas s'ouvrir. Raha Andriamanitra nanary antsika araka ny voalazanao sady miaro ny asa tanana izy dia maninona misy izao fahorimbe izao? Malala tanan'Andriamanitra no sady be faharetana. Fantany ny fahalemen'ny olombelona ary avela amin'ny malalaka manao traikefa ny tsara sy ny ratsy izy mba hisafidianana ny tsara. Olona afaka ny olombelona hatramin'ny voalohany. Azadino, tsy ianao no manao Andriamanitra, fa Andriamanitra manao anao. Parmi les chemins très originaux qu'Irénée a empruntés, Amin'ireo dingana tsy mana-tsara lalovan'ny Irénée ireo, misy ity hevitra tsy mahazatra ity izay milaza fa ny olombelona dia miforonona ho fafinaretan'Andriamanitra. Ohatran'ny hoe manatoto-javatra amin'ny fomba filaza azy fa taonjato maro taty aorian'ny Irénée. Ny hevitra kokoa isika fa nitafinofo tahaka ny olona Andriamanitra mba hanavotana antsika. Amin'ny ankapobeny, potika ny zavaboary no fahotana fototra. Noho izany, tsy maintsy naverina namboarina izany izy. Tsy mahafaly an'izany izy izany, na ho an'Andriamanitra, satria ohatrany tsy nahinan-drafitra zavaboary izy, na ho an'ny olombelona, satria tsy misy afa-tsy ny hoe manambatra izay zavatra motsamotsana izy. Il n'y a pas chez lui de catastrophe cosmique. Tsy misy lozan'ny tontolo ao aminy izay antsoina hoe fahotana tamin'ny fototra. Na izany aza miresaka fahotan'ny Adama sy mivoaka neran-tany izy, tsy laviny izany. Fa ho azy dia loza teo am-pitomboana fotsiny izany ary tena tsara indrindra, izay manana fijery ny olombelona eo am-pitomboana hatrany am-piandohana. Izany no saharomeno mandritra ny katesizy. No ariana ho zaza ny olombelona amin'ny mahazaza azy. Ny zaza dia manao adisoana, mety diso. Enfant, à l'état d'enfance, mais évidemment, un enfant, il fait des erreurs, il se trompe, il peut commettre le mal, mais... Mety manao ratsy fa mifitombo no mampivoaka azy kelikely ao amin'ny ratsy. Ny fifehezany ratsy ary resaka fahafahana ho an'ny Irénée satria izy tena namaky tsara amin'ny Paoly izay miresaka amin'ny fanandevozana amin'ny fahotana. Effectivement, marina fa lavitra ny teknika rehetra isika hoe manavitra ny tena ny olombelona tsy misy an'Andriamanitra. L'homme se sauverait à partir de lui-même, sans Dieu. Ary tsy mila ny hevitr'Andriamanitra mba hahatratrarany ny hafenoana na fiadanana anaty. Au fond, une forme de plénitude, de paix intérieure. L'homme vient de Dieu. Ny olombelona dia miainga avy amin'Andriamanitra toy ny zavaboary ary natsoina hiverina amin'Andriamanitra rehefa navotany Kristy. Dans le Christ. Mais revenir à Dieu non pas comme un retour à la case départ. Fa tsy miverina amin'Andriamanitra ohatrany hoe miverina ny am-boalohany indray taoriana amin'ny fahotana tany am-piandohana fa tahaka ny azafady amin'ny fomba fitegniko tahaka ny hoe olona ny tombo. Pardonnerez l'expression, mais qui est très moderne, augmenter. Ny voninahitr'Andriamanitra ny fahaveloman'ny olona ary ny fiainan'olombelona dia vinan'Andriamanitra. Il faut voir que
Pour les anciens, mila jerena hoe ho an'ireo olona taloha elles ny venaient vina non dia pas tsy avy any de ivelany fa l'extérieur, avy ao mais de anaty. l'intérieur. C'est-à-dire que il s'agissait pas Izany hoe tsy vaovan'Andriamanitra avy any ivelany fa tena hoe miovava ao anaty avy amin'ny alalan'Andriamanitra irery ihany. par Dieu lui-même. tsy mampino ary tena mahafinaritra ny vinan'i Irénée. Ho azy ny fitsian'i Jesosy dia efa nirian'Andriamanitra hatrany am-piandohana, tampony sy fahatanterahana tsy misy toy izany ny lalan'ny fitiavana. Ao amin'ny Kristy no maha Andriamanitra dia manatona trano maha olombelona, ary na oviana na oviana na dia ao anatin'ny fahaverezana lalina azy ny mpahary tsy mba mandao ny zavaboariny. L'homme progresse, l'homme chemine. Mivoatra ny olombelona dia mizoatra amin'ny fahalavorariana eo amin'ny Kristy izay atao hoe teboka omega tena tiany Teilhard. Maro ny famazana atao fanoharana matetika Irénée sy Teilhard de Chardin ao amin'ilay phénomène humain. Teilhard mampiseho izany fandrosoana tsy ankijanona izany fivoaran'ny olombelona hatramin'ny fahakeliny. Mila mianatra ny zavatra rehetra ny olombelona fa eo Andriamanitra izay mampianatra azy tsikelikely. Ny hevitra ray anisan'ireo lehibe indrindra ny Irénée izay tena mahaliana tokoa ka tsy tokony ho adinoina dia ny hafainganan'ny fitombon'ny olombelona. Miadana izany, miadana amin'ny fitombon'ny olombelona toy ny hazo tahaka ny zava-maniry rehetra tsy vita iray andro ary mila hajaina izany hafainganana miadana izany. Izany no ataon'Andriamanitra. Andriamanitra dia maharitra. Ny olona sasany milaza fa vitsy no hahafantatra ny fiainana mandrakizay. Ary ianao ry Irénée, mino ve ianao fa ny olona rehetra dia voavonjy avokoa? Ny tontolo manodidina antsika, ny biby, ny lanitra, ny kintana, ny tontolo manodidina antsika. Isaïe naminany hoe ny amboadia hipetraka miaraka amin'ny zanak'ondry, leopara atory eo akaiky ny zanak'osy. Izany no iseho amin'ny biby sy ny tany tontolo amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Ny zavaboary araka ny sitrapon'Andriamanitra dia hitombo ary hatratra ny hafenoana. Ny fery izay fahafatesana, Andriamanitra nasitrana azy. Amin'ny farany, Irénée tsy manolotra na fomba fieritreretana fa saingy fomba firehana iraisana. Mahafoaka ny tontolo rehetra sy ny tantara rehetra ny olombelona. Ao anatin'ny firehan-kevitra iraisana ity, Irénée dia mampivoatra anisan'ireo rain'ny Eglizy zavatra iray manokana sy tsy manam-paharoa azy ny antsoina hoe fampifondronana. Amin'ny marina dia nakatahaka ny fitenin'ny Paoly izy tamin'io, nindra amin'ny tamin'ny Paoly nampiasainy tamin'ny fomba mahery veaka kokoa. Raha tsy diso ao dia tao anatin'ny contre les hérésies no ampiasainy farafakely indimapolo izy mampiasa ilay fiteny na ilay mahatoan-teny hoe mampivondrona. Ho azy ny mampivondrona dia midika fa tsy kelikely ny tantaran'olombelona. Rehefa mampivoatra ny fampianarany tanteraka Andriamanitra dia tonga amin'ny farany i Kristy, ary Kristy no mampivondrona ny rehetra nanomboka tamin'ny Adama hatramin'ny tsika tsirairay avy ny farany tantara, izany hoe hatramin'ny eskatolojia. Pour Irénée, la création, elle n'est jamais terminée. Ho an'i Irénée, ny voary dia tsy misy fetrany. Andriamanitra dia eo anivon'ny voary amin'ny fotoana rehetra isa-tsegondra. Amin'ny fotoana iresantsika izao, amin'ny fotoana ieritreretantsika ny zavatra tenentsika, dia nohariana indray isika ary ny tsirairay amin'ny ezaka ataontsika dia voary vaovao. Nous sommes créés à nouveau et chacun de nos progrès est une nouvelle création. Irénée a le génie. Irénée dia manana fahaizana mampiditra amin'ny fotoana ao amin'ny fieritreretany, mampiditra izay afaka hianarany tantara amin'ny olombelona sy ho an'ny olombelona. Ny fandraisan'ny olombelona dia manalavitra ny eritreritra grika tsotra. Ny eritreritra grika tsotra, ny fotoana dia fiovana ary ny fiovana dia mifanohitra amin'ny Mahandriamanitra. Ny Mahandriamanitra dia tsy miova. Ny fahalavorariana dia tsy miova. Ary ho an'ny Irénée, ny ezaka, ny fotoana, ny tantara dia fomba hahafahana mivoatra hatrany. Noho izany ny tonga lafatra dia tsy toetra na zavatra tsy miova, mifanohitra amin'izany fivoarana izay tsy misy fetra satria ny tanjona dia Andriamanitra ihany. Ireo taonjato voalohan'ny kristianisma dia tena asa midadasika. Ny lalana fototry ny finoana, ny soratra biblika koa dia tsy voapetraka tanteraka.
ao anatin'izany toejavatra manjavozavo zany ireo sekta tena mpanonofinofo no miroborobo. I René dia nanokana hery manokana hiadiana amin'ireo sekta tsony hoe gnosis mpandainga, fotoam-piampianarana izay manolotra famonjena amin'ny alalan'ny fahalalana ho an'ny olombitsy fotsiny ihany. Io ny zavatra ao anatin'ny soratanany lehibe contre ni les hérésies. Quand on parle de l'optimisme d'Irénée, moi je le place ici. Ny fahatokisan'ny Irénée eto dia vinany maha-olombelona rehetra izay vatana sy fanahy miaraka no endrik'Andriamanitra. Tsy misy fanavahana ny fanahy tsara tena madio no endrik'Andriamanitra tena irery sy ny vatana tena mavesatra tsy endrik'Andriamanitra. Ny gnostika dia tena manana fijery roa samihafa, manana famolavolana an'Andriamanitra tsy hita maso, tsy takatra, ho an'olombitsy sangany ihany no afaka manakaiky azy, ka very ireo izay tsy miendrika mihitsy. Fepetra maro tena mifanohitra amin'ny evanjely zany. Donc tout plein de critères en fait qui sont anti-évangéliques. En arrivant à Saint-Irénée, je quittais un quartier populaire qui s'appelle le quartier des Minguettes à Lyon. No tonga taty Saint-Irénée aho dia niala tao amin'ny tanàna malaza izay atao hoe tanàna Minguette ao Lyon. Ary tena voakasika tamin'ireo festahana ezoterika na amin'ny fakapanahy anaraka New Age. Mitovy amin'ny gnosis izay niadian'ny Saint-Irénée tamin'ny fotoany. Izany no nahatonga ahy handalina ny resaka. Ahitana hoe ahoana tao anatin'ny adin'ny Irénée no afaka nanatona ny olana amin'izao fotoana izao. Ankehitriny amin'ny hevitro tena mbola maharitra izany fakapanahy izany. Andeha hikaroka fanazavana fanampiny izay tsy mihanona amin'ny fanambarana, ary mino fa Andriamanitra dia mila manampy zavatra amin'ny fanambarana voalohany nomenantsika tamin'i Jesosy Kristy. Dieu a toujours besoin de rajouter quelque chose à la première révélation qui nous a été donnée en Jésus-Christ. On pourrait imaginer aujourd'hui afaka alaina sy ara-tsaina ankehitriny hoe Jesosy dia karazana Superman nanana hery miavaka, mahafantatra ny zavatra rehetra alohan'ny hatongavana izany. Mbola misy kristianina ankehitriny alaim-panahy amin'izany resaka izany ka sahirana mandray ny maha-olombelona tanteraka ny Kristy. Tsy misy olona afaka mamisavisa hoe misy Andriamanitra iray hafa ankoatran'ilay nary antsika. Izany no eritreritrireo mpivady-pinoana, manao tsinotsinona an'Andriamanitra izy ireo mba hanangan'Andriamanitra tsy izy akory. Maro ny olona voafitaka tamin'izany ary nanalavitra amin'ny fahamarinana. Natao anatin'ny adin'ny gnostika azy Irénée dia nijanona holon'ny fiadanana, sady mikaroka hatrany ny porofony mahadiso ny fototry ny fampianaran'izy ireo. Irénée no mikasaka ny fomba fampiombonana. Il a voulu là aussi tena te azo ny atao hoe gnosis, naka fotoana ny niarany io hetsika ara-pivavahana io, ary mampiraty ary mampiseho ny tsy tokony hanarahana izany. Izany koa dia fomba iray hanajana ny fahavalo. Tsy niditra tamin'ny fandavana ambava milaza hoe tsy tokony mieritreritra toy izao diso ry zareo. Nampiratiana ny fotom-pampianaran'izy ireo. Indraindray maneso azy ireo kely izy satria tena tia vazivazy izy. Fa naka fotoana nanazavana ny zavatra rehetra. Ary noho izany, afaka mieritreritra isika fa namerina amin'ny fiombonana izy tamin'ny nanankanan'ny kristianina maro tsy handeha any ankafa. Ça se sent la place de l'Esprit Saint. Tena tsapa ny toeran'ny fanahy masina. Ny fomba firesahana ny fanahy masina. Hita tsara fa tsy miresaka toy ny hevitra na foto-kevitra. Resahany toy ny fomba fiainana mihitsy, toy ny olona mampiaina azy. Noho izany, tena olona ara-panahy sady mpiandrony tsara, satria mampanahy azy ho an'ny fanahy izay nakinina taminy dia misoritra amin'ny asany. Transparaît à travers ses œuvres. Voatanisa intsivy amby folo tao amin'ny Concile Vaticanina faharoa Irénée, ary nampifatarina toy ny endrika ekumenika talohan'ny fotoana. Ary ahoana tokoa moa raha io teolojianina ny taonjato faharoa io no mampiombona antsika rehetra katolika, protestanta, orthodoxa, evangelika.
Irénée au IIe siècle, il est là avant tous les conciles. Irénée tamin'ny taonjato faharoa dia efa teo alohan'ny konsily rehetra, mialohan'ny fotom-pisianona ny kristianina. Ary na ny iray aza tamin'ireo konsily aza tsy nandahany Irénée. Ny konsily rehetra dia nanamafy ny fisainana sy ny teolojian'i Irénée de Lyon. Izany no maha teolojianina lehibe azy. Efa nofarita mialoha ny zavatra rehetra hiseho amin'ny konsily. Afaka trandrahana noho izany hatramin'ny fanamafisana ireo konsily rehetra hatramin'ny konsily farany izay konsily fahafito ekumenika. Jusqu'au dernier concile, 7e concile œcuménique. Ry namana malala, ity ny fitoriana amin'ny fahamarinana. Izany ny lala amin'ny fiainana. Io lalan'io mila tehirizina sady karakaraina arak'izay azo atao. Je connais Irénée depuis plus de 20 ans. Efa 20 taona izao no nahafantarako an'i Irénée. Ny fankahita izahay tamin'ny fotoana fianarako. Ankoatran'ny fianarana dia tiako ny milaza fa fantatro talohan'ny vadiko mihitsy Irénée. Nila nandray anay roa miaraka izy. Raha ny marina dia tena mpiray lalana amiko izy satria Irénée dia tsy fisainana maina, tsy boky izy, tsy zavatra ianarana tsenjera. Tena tsy izany mihitsy. Tena olona mampiaina ary koa tena mandray azy ho namana satria manampy amin'ny fandehanana amin'ny fiainana izy. Raha asa tanan'Andriamanitra ianao, andraso ho avy any an-tanany ny zavatra rehetra, maneke azy izay afaka mamolavolanao ary manao tsara ny zavatra rehetra. Andriamanitra irery ihany no afaka manao zava-tsara bidy amin'ny io tany manga mampalahelo izay ianao io.